Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 11 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 12 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Ho lalovan'orana malefaka any atsimon'i Sambava, andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 2,7 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano antonony avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona antsokotoko na andrahona. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra, hananika ny hatramin'ny 2,8 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Hisy alon-drano antonony avy atsimo na atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro fa mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona malefaka vao maraina manamorona ny morontsirak'i Melaky. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Andinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora ny maraina. Ho toy ny nahadini-mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1,1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Any an-kafa, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro. Ho toy ny nahadini-banonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 4,7 metatra.